raha mety ianao dia ndao ika mafy alleloia ho fanomezam-boninahitra an'Andriamanitra sady horakoraka mafy ianao alleloia dia arabaina ianao tonga soa eto androany a raha mety dia arabaoko ny eo akaikinao dia raha rosoa izy dia teneny hoe ahita an'Andriamanitra ny ianao androany a atsapa ny fanatrehan'Andriamanitra ataovy hoe fity mifamaly ny antsika sy Jesosy a atao anatin'ity fotoam-bavaka ity akipio masonao dia ataovy izany vavaka izany eny Jesosy a misaotra anao izay efa tonga soa eto amin'ny fanatrehanao aoka feno fisaoranao anatinao androany ny amin'ny tombonandro ny amin'ny fahafahana mbola tonga eto ianao mbola afaka manompo ianao isaory azy ny fofonay isaory azy ny hery ahafahanao mihetsika eny Jesosy mankasitraka anao izay ny amin'ny zavatra rehetrarehetra mankasitraka izay satria mbola nomenao tombonandro mbola nomenao fahafahana mbola afaka maketo amin'ny fanatrehanao tombony lehibe ho anay izany Jesosy tena tombony ho amin'ny fanahinay izany mbola afaka miomana izay mbola afaka miamahery izay mbola afaka mifanakaiky anao bebe kokoa mbola afaka nisitraka ny zavatra rehetra eo amin'ny fanatrehanao izay Jesosy androany dia mangataka izahay ny fanahinao masina meno anay tanteraka angatao ny fanahy masina ho tonga hery anao androany angatao ny fanahy masina hikasika ny fonao androany angatao ny fanahy masina hitarika anao amin'ny fanatrehana androany angatao ny fanahy masina hiteny anao amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra androany hitarika anao any amin'ny fanomezany sy ny zavatra rehetra izay atao eto androany fanahy masina mila anao izay mba hatonga amin'ny fotoam-bavaka anay tsy ho fombafomba na fahazarana mba hatonga amin'ny fotoam-bavaka izay hatrehanay tena misy hery sy ny fanatrehan'Andriamanitra dia mila anao izay fanahy masina mila ny fitarihanao izay fanahy masina mila ny fanampianao izay fanahy masina malala ô satria ianao no mpitarika anay ianao mitondra anay amin'izao fotoana izao ianao no mitarika anay avy any an-trano dia ianao ihany koa mbola anao izay tianao atao eto amin'ity toerana ity ô Jesosy fanatrehanao no feno eto fanatrehanao ny ameno anay tanteraka tsy misy na dia zavatra kely azaka tonga anay tsy ho eo amin'ny fanatrehanao fa androany ny fonay ny sainay ny fanahinay dia ho tafakambana aminao daholo satria eto ianao Jesosy eto ianao sy ny fanatrehanao dia nizaniza tonga eto Jesosy dia andray avy aminao nizaniza tonga eto Jesosy dia tena hatsapana izany kasikao izany ho anao rery ny voninahitra Jesosy tsy misy omena voninahitra akoatranao eto amin'ity toerana ity tsy misy mena voninahitra akoatranao eto amin'ity toerana ity fa ho anao rery ny voninahitra ho anao rery ny voninahitra ho anao rery ny voninahitra misandrata ianao Jesosy misandrata ianao raha misandrata ianao fanahy masina amin'ny ambony indrindra halleluja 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 amen amen minao fa tena mivavaka tamin'ny fonao rehetra ianao fa tsy nanao fombafomba na fahazarana sady izany ve dia androany indray tsika raha hiditra ao anatin'ny fiderana dia ohatr'izay koa hoe azo atao fombafomba na fahazarana fa tena topoy amin'ny fonao rehetra Jesosy raha nanolotra ny ainy raha nanao zavatra rehetrarehetra dia nataony tamin'ny fony rehetra ary izy manontolo nomeny dia androany koa mitarika anao hoe izay momba anao rehetra koa omeo an'i Jesosy androany mba ho voninahitry ny anarana sady izany ve dia andao androany anatin'ny hira fiderana fantaritsika hoe ny Andriamanitsika dia Andriamanitra mahatoky sady izany ve izy resy lahatra ny amin'izany aloha tsy hoe mahatoky ny zavatra ataony tsy hoe mahatoky ohatry ny fatokian'olombelona fa izay mihitsy ny natioran'Andriamanitra ohatry ny hoe fitiavana izy lehibe izy dia mahatoky izy ka androany ao anatin'ny hira voalohany dia teneny eo akaikinao hoe Jesosy ihany tompony teny farany amin'ny fiainanao hoe ninona zavatra mety lazain'ny olona tsy izany ny hamaritra no avinao fa ny Andriamanitra mahatanteraka ny teniny foana mandrakizay
Amen. Dia ao anatin'ilay tononkira rehefa nandinika dia izao ilay izy hoe ny teny fikasan'Andriamanitra rehetra kay tsy maintsy tanteraka na ho ela na ho haingana. Tsy ny fotoana no mametra anazy, tsy ny olona, tsy ny zava-misy no mametra anazy, fa izy ny tompony teny farany. Rehefa miteny izy hoe zay dia tsy maintsy zay ny tanteraka. Dia ndao zany ataontsika anatin'ny fifaliana hoe Jesosy ianao ny tompony teny farany. Amen. Dola fotsiny ianao sady misainsaina an'ilay tononkira aloha. Bekely iray tanaty alina mangy tonga ny andro ny famonjena anay Amin'ny fomba tsy takatra ny saina dia tanteraka ilay teny fikasana hoe hanolotra an' Jesosy izy. Ninona zavatra nentina hanakatsakana teto amin'izao tontolo izao dia tsy izany mihitsy ny hanakana ny Andriamantsika, fa izy mahay manao ny zavatra rehetra dia hanao lalana ho anao izy dia ilazao androany izy. Tompony farany, tompony teny farany, tompony teny farany, tompony teny farany. Ok, anao resy lahatra mihitsy. Tompony teny farany, tompony teny farany, tompony teny farany, tompony teny farany. Manodidina mety laza mihitsy vitatrany mombanao fa ny zanaka amboniny zava-misy tsy takatry ny sainy ny falebiazany zao tontolo izao mety laza fa hoe tsisy intsony ny azo atao feo aminy izay tsisy azo ale manao lalana ianao. Tompony teny farany, tompony teny farany, tompony teny farany. Izy ny tompony teny farany amin'ny fiainanao. Izy ny tompony teny farany amin'ny hoavinao. Izy ilay alfa, izy ilay omega. Halleluja. Izany mihitsy ianao Jesosy ianao ilay Andriamanitra mahay manao ny zavatra rehetra. Ianao ny tomponay eto amin'ity toerana ity. Sainsaina anie zany momba an'Andriamanitra zany androany. Ninona ny zavatra lalovanao dia ambarao hoe izy ny tompony teny farany. Tompony teny farany, tompony teny farany, tompony teny farany, lay tompony teny farany, tompony teny farany, tompony teny farany. Tompony teny farany, ninina zava-misy Jesosy ny tompony teny farany. Halleluja. Ianao zany Jesosy, tompony teny farany. Zany mihitsy ianao Jesosy. Halleluja. Halleluja. Androany zay raha misaina ny mombamombanay rehetra dia tena resy lahatra fa Andriamanitra matoky ianao ary eo foana ianao amin'ny androm-piainanay. Tsy voatery hoe tsapanay, tsy voatery hoe hitanay hoe zany ianao fa miasa, fa fantatray efa fa miasa foana ianao amin'ny fotoana rehetra. Ianao ilay Andriamanitra nampanantena ny zanak'Israely
fa ho any amin'ny tany Kanana. Nanandalo hevitra azy izy ireo dia tanteraka foana izany. Ianao ilay nampanantena an'i Josepha fa ho tonga mpanapaka izy. Nanandalo sarotra ary izy dia tsy maintsy tanteraka foana izany. Ianao ilay nampanantena anay fa hanome an' Jesosy. Na mety ho ela raha ny fahatanterahany dia tsy maintsy tanteraka foana izany. Dia ianao ihany koa ilay tompony teny fikasana. Nampanantena anay zavatra maro. Dia satria izay mino fa Andriamanitra matoky ianao dia mino izay fa tsy maintsy tanteraka izay lazainao. Alleluia. Mitsoaka anao izay any maizinao. Mitsoaka anao izay amin'ny Andriamanitra matoky anao. Lazao ianao ilay omaly. Ianao ilay fiandohana. Ianao ilay fiafarana. Eo am-pelatananao dia mombana rehetra. Rehefa miteny ianao fa adidinao izay dia izany no marina. Hatramin'ny farany tsy mba miova ianao. Matoky loatra ianao Jesosy. Izany mihitsy ny mahizinao. Izany mihitsy ny natioranao. Na zay aza indraindray mijoro tsy ho matoky dia ianao mijanona ho matoky foana. Satria izany mihitsy ianao. Kazavako ankehitriny. Dia saintsany zany. Ilay Andriamanitra Emmanuel miaraka aminao isan'andro. Tsy miankina amin'ny zavatra lalovanao. Tsy hoe satria ianao miatrika ady dia tsy eo izy. Tsy hoe satria misy zavatra ohatrany hoe valim-bavaka tsy azonao dia tsy eo izy. Fa miasa foana izy amin'ny fotoana rehetrarehetra.
fa ho avy ny andro anankiray ho hitanao ny valin'ny asan'Andriamanitra ao amin'ny fiainanao. Fa ny angatany aminao dia hoe mino ve ianao fa Andriamanitra matoky ilay Andriamanitra. Misy ten'Andriamanitra any amin'ny Hébreu any dia nilaza izy hoe tsara raha nanan-janaka dia satria nataony fa matoky ilay efa nanomeny teny fikasana. Androany koa ato amin'ity toerana ity misy olona ve anao an'Andriamanitra fa Andriamanitra matoky izy. Ka ino anazy sy atoky anazy koa amin'ny fony rehetra. Asandrato ny tananao dia lazao izy Andriamanitra mino fa Andriamanitra matoky ianao. Mino fa Andriamanitra miasa ianao. Mino fa Andriamanitra mahay manao ny zavatra rehetra ianao. Na dia tsy hitan'ny masonay azy dia miasa foana ianao. Na dia tsy tsapanay azy dia mbola miasa ianao. Quase miasiano, timtasha, miasa foniano, timtasha, miasa foniano, na recita ni masu miasiano, na recita quase miasiano, timtasha.
tsy mba mety disy mandrakizay ianao satria zay ny maizy anao ianao le tsy mba handisy fanantenana anay mandrakizay satria zay ny maizy anao ianao zany Jesosy androany zay mampiaiky ny momba anay rehetrarehetra fa ny Andriamanitray dia Andriamanitra marina foana Andriamanitra tsy mba mandainga mandrakizay raha efa namonjy anay ianao efa namonjy ny fananay ianao dia mbola hamonjy anay foana ianao raha efa nanasitrana anay ianao dia raha marary zay dia mbola afaka manasitrana anay foana ianao raha efa niaro anay ianao hatramin'izay dia mbola afaka niaro anay foana ianao raha natafavoaka anay ho mpandresy ianao hatramin'izay dia mbola afaka ny ataonao zany satria ianao ilay Andriamanitra tsy azo ferana fa niany zavatra tokana endrasanao aminay androany dia ilay fonay mahay mitsoka anao mahay manaiky anao ary matoky anao amin'ny zavatra rehetrarehetra ilay fiainanay miankohaka eo anatrehanao tsy monimono tsy mora kivy fa manantena ilay Andriamanitra foana mitsoka anao ny momba anay rehetra androany Jesosy manaiky anao ny momba anay rehetra androany tsy avelanay ny tabataba ny olona tsy avelanay zay lazainy olona no hamaritra ny fiainanay sy no avinay fa hifantoka izay amin'ny teninao rehetra zay lazainy teninao ihany no marina ny fiainanay Jesosy raha nilaza ny dokotera teo amin'ny fiainanay hoe tsisy hevitra tsony momba anay mbola olombelona ny dokotera ianao mbola amboniny zany raha nivoaka ny didy tany hoany tsy haiko mety hoe tsisy azo atao tsony momba anay fa ny teninao mbola ambony no zany raha misy zavatra ny endrasanay fa bloqué tany hoany tsy zany feo zany ny enonay androany fa matoky izay ilay Andriamanitra ny antso anay amen satria fantatra efa tena tianao zay Jesosy the line of love shall travel the duty now the line of love shall fifadian-kanina ni dianto kinonyainaku purufuni fiainaku fana line of love shall tiwarina ile ulano fuze now mitaka now ile ulano novana zainula now fatizainu lazainule siana kerwana sau sizawe fizai lazani tenina zayawe ile ulano sichani now mitaka now ile ulano sichani now mitaka now ile ulano novana zainula now fatizainu lazainule siana kerwana sau sizawe fizai lazani tenina Yahweh, Yahweh. Na line of love shall say Jesus. Na line of love shall shafanu fidina. Na line of love shall shatena nitani. Mi socha Jesus. Mi dia tukina unyana. Tumi zava chana naka na no mitin. Itiana.
tofoninao hatrizay za mahatonga na hitsaoka anao androany ilay olana naovanao zay nolazainao ilay olana naovanao zay nolazainao fa tsy izay nolazay tsy izany mamaritra no avinay tsy izany mamaritra ny fiainanay fa zay lazainao izay ahoe izay fa tsy izay fa tsy izay nolazainy olona tsy anan-kero an'izao sy izao hoe fizay lazay teninao izay ahoe fa tsy izay lazainy olona fa tsy izay nolazainy olona tsy anan-kero an'izao sy izao hoe fizay lazay teninao izay ahoe izay ahoe. Nosikangina amin'izao fotoana izao a sainy hoe eto ny fanatrian'ilay Andriamanitra ivavasika araka ny tononkira zay efa ny raisika rehetra teo aloha mahatoky ilay Andriamanitra ivavasika izy no amaly vavaka asika eto amin'ity toerana ity androandry
izy no iadiny aditsika eto amin'ity toerana ity androandry. Izy ny andray atanana ny fiainasika eto amin'ity toerana ity androandry. Noho izany andao a hoentsika eo anatrehany ny aditsika rehetra. Ivavaka sika amin'izao fotoana izao. Satria ny atony atongava sika eto a dia nitondra ny mahavesatra eo aminy sy hanompo azy. Raha ivavaka ianao eto amin'ity toerana ity dia manomboka raha izao mpinona ny valim-bavaka ao. Satria izay mivavaka ihany no mendrika ho valiana vavaka. Tao ary sika ivavaka tompoko asandrato ny feonao a. Hoentao mambavaka ny fiainanao. Hoentao mambavaka ny mombanao rehetra. Raha eo indreto izahay olonao. Fantatray fa mahatoky amin'ny teny nambaranao ianao Andriamanitra. Efa nilaza ianao fa hitahanay. Efa nilaza ianao fa hiaro anay. Efa nilaza ianao fa handray an-tanana ny mombanay. Noho izany tompo malalo indreto ny olonao. Miankoka eto anatrehanao. Miaiky ny fahasaranao. Miaiky ny fahalebiazanao. Sy miafina aminao ny adinay. Sy miafina aminao ny olana misy eo amin'ny fiainanay. Ny fantako Andriamanitra izay rehetra hoentina eo anatrehanao dia andraisana valim-bavaka avokoa. Sy diso amin'ny ambaranao tokoa ianao. Miasa ianao mandraka ankehitriny. Miasa ianao tany aloha. Miasa ianao ankehitriny ary mbola hiasa ianao. Izay rehetra mino dia andray valim-bavaka avy aminao eto amin'ity toerana ity androandry. Tompo sitrano ny marary. Vao ny olana manana olana. Tompo malalo midira sehatra amin'ny adinay ianao. Midira sehatra amin'ny olana misy eo amin'ny fiainanay ianao. Asandrato ny vavaka ao raha lasana bavy. Eto ilay Andriamanitra ivavahantsika. Manana finoana fa amin'ny alalan'ny vavaka asandratra ao dia hamaly ianao Andriamanitra. Sambatra ny manana ny Jesosy. Sambatra ny manana ny Jesosy. Satria izy ilay mpiady mahery no miditra ny sehatra amin'ny aditsika. Sambatra ny olona mino fandray an-tanana ny adiny Andriamanitra. Asandrato ihany ny feonao a. Hoento eo aminy io adinao io. Hoento eo aminy io ady mangotraka eo amin'ny fiainantsika io. Raha io rainay ianao noho ny amin'ny Jesosy Kristy Tompo. Zanakao izahay. Ny maharary anay dia eo ambany masonao. Ny olana misy eo amin'ny fiainanay dia eo ambany masonao. Andriamanitra matoky ny valim-bavaka avy aminao izahay. Fa hiady ny adinay tokoa ianao. Ampandresy anay ianao. Sy miafina aminao ny ranomaso lasaka. Sy miafina aminao ny tebiteby sy tahotra. Sy miafina aminao ny Fotoam-bavaka. Jesosy ny fantako dia izao. Ny olona miankina aminao a fifaliana ny fiainany. Miandrandra fahasarana izahay. Samy mivavaka ihany a. Asandrato ihany ny feonao androandry. Aza mora ketrahany fahavalo zany ny feonao. Fotoana ampandresena Andriamanitra sika ty androandroany ty. Fotoana andraisasika valim-bavaka ity androandroany ty. Tao an'andra-peo hitondra ny ady eo anatrehan'Andriamanitra. Haleluya, misaotra Tompo satria tianay loatra ianao. Saotra Jesosy satria mamindra fo aminay ianao. Saotra fanahy masina manomboka ambolenao ato anatinay indray ny finoana sy ny fanantenana. Fa olona mandray valim-bavaka izahay. Satria tsara ianao Tompo sady mpanao ny tsara. Izay rehetra ny vavaka tamin'ny fony rehetra dia matoky aho fa eo ampelantananao ny vavaka nasandratray. Saotra fanahy masina. Saotra fanahy masina. Saotra fanahy masina. Aleluia, aleluia. Sika rehetra arana hoe samy mahazo ny toerany tompoko.
Alléluia. Enina amby folo zay nanao alléluia zay. Alléluia. Alléluia. Fiadanana aneo anao. Fiadanana aneo anio akaikinao io. Fiadanana aneo asika rehetra. Faly miaraba asika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy. Miaraba ihany koa any amin'ny tokantrano misy asika tsirairay avy any manaraka ny fandaharana. Miarahaba ny mpanompon'Andriamanitra na dia tsy eto ary izy dia omesika azy foana ny aza satria mendrika azy zany a. Pasteur apôtre Dolpha mianakavy faly miaraka amintsika eto ndray androany any tenako manompo an'Andriamanitra mino fa fifalian'ny lanitra ny fahatongavanao eto. Amen. Araka ny tonom-bavaka nataosika raiso ny valim-bavaka ao fa hamaly anao Andriamanitra. Aza kivy manoloana ny zavatra misy omaly fa mifalia amin'ny androaninao. Fa tsy misy ady noentina teo anatrehan'Andriamanitra sy resy zandry. Amen. Noho izany aoka tena hiditra anatin'ny fifantohana tanteraka ianao aza vela hivezivezy ny sainao fa eto amin'ity toerana ity ny fanatrehan'Andriamanitra. Amen. Miarahaba ihany koa an'ireo mpanompon'Andriamanitra maro izay mbola misy tazana eto ny avy any amin'ny faritany satria nisy an'le fivoriana izay nataosika moa teto dia mbola misy eto amin'izao fotoana izao omesika an'Andriamanitra ny voninahitra satria noho ny amin'ny fisian'izy ireo dia azosika antoka fa eto ihany koa ny fanatrehan'ny fanahy masina. Amen. Miara-dalana amintsika amin'ny fanompona ataosika eto zany. Hiditra amin'ny fandarana manaraka moa isika dia nefa asika manatitra ny fanatitra. Amen. Araka nefa fampianarana henontsika matetika ny fanatitra tompoko dia fanompona. Inona ny fanatitra? Fanompona ny fanatitra. Aza atao ambany zavatra ny fanatitra terinao. Fa isaky ny manatitra fanatitra ianao dia angatao amin'Andriamanitra hoe manandratra anao eto amin'ny altarako indray andro andry. Amen. Ka ninona altara rasy asangana any ambadika any amelezana anao dia fony zandry. Foanana ny herin'ny zandry noho ny amin'ny fanandratanao ny altaran'i Jehova eto amin'ity toerana ity. Amen. Noho izany omano mifanatitra ao. Atao fanatitra vonina tena vokatry ny fonao aterina eo anatrehan'Andriamanitra izandry. Ho an'ny ampafolikarena moa efa isika fa ity anoloana no aterana azy ny fanatitra sotra kosa na ny fanatitra sitrapo arak'izay efa fahafantarasika azy dia tatazana eny am-pitoerany. Alleluia. Dia sy adintsika ny manoana le fanoanana ny amin'ny télé izay ato amin'ity boaty eto anoloana ity zany ao anatin'izany rehetra zany dia mbola iderin'Andriamanitra hatrany isika izany tompoko. Iany Andriamanitra dia tena tsy ahy. Iany Andriamanitra dia
Izaho malala mazava magaga no maniniwai Ilau eto piangiasana tuko Ilau eantiani fasuamanao Sika ufisorosika n'Andriamanitra. Raha mbola misy mafy ambonin'izany dia andao anandratra tia tanana ihany tsika ho an'i Jesosy. Alleluia. Alleluia. Teneno kely rangahy eo akaikinao ny alleluia anao hoe tokony atao ambonimbon'izany. Alleluia. Alleluia. Amin'ny alalan'ny alleluia anao dia misoka eo akaikinao ny fahavalo. Amen. Satria ny alleluia inona ny dikany? Sy zakany devoly zany. Alleluia. Ya isorasika ny tompo lehibe moa fa tonga amin'ny fotoana fa asika mihaino ny hafatra avy amin'Andriamanitra isika amin'izao fotoana izao mino sy matoky afa ao tsara ianao. Amen na. Mbola misy fizarana aorianan'ny toriteny. Rehefa avy eo. Alleluia. Sokafo ny Baiboly aorianan'ity dia hivavaka sika Salamo 7:100 ny andininy fa 420. Salamo 7:100 ny andininy fa 420. Dao sika mba hiara-mamaky amin'ny anaran'i Jesosy. Isa 2:3. Efa andro tokony ampisehoan'i Jehova ny heriny zao. Fa nandika ny lalanao ny olona. Aversika vakina hoe Isa 2:3. Dao arsika nakipa masonao fisika dia hivavaka tompoko. Samy mivavaka mivavaha mba hiteny aminao Andriamanitra. Raha io misaotra anao izahay satria eto amin'ity toerana ity ny herinao magaga. Saotra fa nahamasina noho ny amin'ny fitiavanao anay. Olona spesiala izahay eto amin'ity toerana ity satria nansoinao ny tamin'ny fanahinao mba handreny amin'ny teninao indray. Ny teninao dia hainao an'izay mahazo azy ary mitondra fahasalamana ho an'ny nofony rehetra, mitondra valim-bavaka ho an'ny olona mino satria teny tsy manam-paharoa.
sotra fanahy masina fa ny fonay a dia fa natolotra ho tanolona ka nyriny teninao ka sy miverina ny teny raha sy mamokatra eo amin'ny fiainany tsirairay avy. Jesosy eo afeno aho fa ianao miseho satria ianao ny tompony tendry. Apetrao ato am-bavako ny teny tahaka ny vavany efa mahay sy ohatra na hilasaka izay tiana ho ambara amin'ny olonao hitondra fiainana ho anay tsirairay avy. Foanana kosa ny herin'ny fahavalo mpanatsatso ny teny mpangalatra ny teny sy azo ny devoly angalarina ny tenin'Andriamanitra didina ny herin'ny fahavalo manombotra ny teny ao am-pony olona amin'ny anaran'i Jesosy. Sy manana anjara fahefana eto amin'ity toerana ity ny fanahy ny fanelingelenana averinay aminao tompo amin'ny voninahitra. Alleluia, alleluia, amen. Alleluia. Efa andro tokony ampisehoan'i Jehovah ny heriny zao. Andro iny zao ampiseho ny heriny aminao ane Andriamanitra. Teneno ny tenanao hoe fotoana ity iseho amiko amin'izay ny herin'Andriamanitra. Teneno ny tenanao fotoana ity iseho amiko amin'izay ny herin'Andriamanitra. Araky ny fandaminana izay nomeny ny mpanompon'Andriamanitra dia mbola ao anatin'ny fotoana fandravana ny sakana rehetra eo amin'ny fiainantsika isika zao. Fa maninona moa misy foana ny fotoana andravana sakana raha mbola misy ny miady dia sy maintsy ampino zany olona zany mba hivoaka mpandresy izy. Alleluia. Raha mbola misy olona ao anaty ady, raha mbola misy zanak'Andriamanitra masiary ny tenana ao anaty ady dia sy izanona ny fanafahana. Amen na? Sa ianao ve faly raha mahita ny namanao mitomany? Ninao fa malahelo ianao e. Ary raha mahita ny tenanao mitomany vao maika malahelo ianao e. Sa zany ve? Rava ny sakana eo anoloanao. Sy anaiky sika raha sy resisika ny sakana eo anoloantsika. Amen na? Andriamanitra miteny amintsika fa efa andro ampisehoan'i Jehovah ny heriny zao. Za moa nanome an'ity afatra hoentiko ity amin'ilay loha hevitra manao hoe aoka sy ho diso vanim-potoana ry kristianina. Hoe ahoana hoe? Satria ny teny manao hoe efa andro tokony ampisehoan'i Jehovah ny heriny zao. Fotoana inona zany zao? Aoka sy ho diso vanim-potoana fa ity andro anio ity mandray fanafahantsika. Andray valim-bavaka isika. Raisy ny valim-bavaka ho anao. Sy natao an'ny olona tsy mihaino azy fa natao an'ny olona mandresy mihaino. Andro tokony ampisehoan'i Jehovah ny heriny zao. Eo ambany misy miteny manao hoe fanandika ny lalanao ny olona. Hita ny tompo fa sy mariny tsika teo aloha. Hita ny tompo nisy sy fahamarinana teo aloha fa izao amindra fo amintsika Andriamanitra. Alleluia. Amindra fo aminao ane Andriamanitra. Dia ampiseho ny heriny amintsika ne izy. Mpitoroteny toko fahatelo any andininy voalohany. Mpitoroteny toko fahatelo any andininy voalohany. Efa miseho amin'ny écran. Lasika maky azy. Ny zavatra rehetra samy manana ny fotoany avy ary samy manana ny androny avy ny raha rehetra aty ambany lanitra veriko vakina. Ny zavatra rehetra dia samy manana ny fotoanany avy ary samy manana ny androny avy ny raha rehetra aty. Samy amin'ny fotoanany io. Fa za androany nampitondran'ny tompo vaovao mafaly. Fa ity ilay fotoana malina vavaka ny mino. No mikaikasika ny vavaka nataonao io Andriamanitra. Teneno le sy nitehaka teo akaikinao iny hoe naninona ianao no tsy nitehaka sa misy problème ve izy? Avereno hoe le tehaka dia zay revokely izy. Alleluia. Tsaiko aloha ianao fa za tamin'ny alina ela vao nahita tory dia namerina ny tsako an'io tory teny io tsakosakoko. Dia azoko sara misy le tian'Andriamanitra ambara. Misy olona mino eto andray valim-bavaka.
zavatra rehetra ty ambany masoandro dia samy amin'ny fotoanany avokoa. Dodiny ianao maly zay a, dodiny ianao afaka maly eny a. Andriamanitra amin'ilay 11 miditra amin'ny mpianatra, za ty efa 30 a mbola sy nahazo na zavatra rehetra ty ambany masoandro, zavatra rehetra ty ambany masoandro. Fotoananao zao ranabavy, fotoananao zao ralahy, zay maintsy foanana io sakana io. Ok zay, velona le Andriamanitra ivavahantsika, velona le Andriamanitra tompoitsika. Tsy misy sakana mahazanona eo anoloan'ny zanak'Andriamanitra zandry. Amen na. Amin'ny fotoanany kainy zavatra rehetra. Dia nanomboka namadibadika baiboly azy Jesosy eo. Ahoana zany? Ty ve zany vao tena izy? Raha amin'ny maha-olombelona tokoa dia indraindray efa midobodoboka mafy ihany a. Modintsika ihany tamin'ny Barea fa rehefa tapitra ny Barea dia nanomboka nitodika taiza amin'ny maso. Iny koa moa efa fantatriny fa dia ahoana amin'izay ny tohiny? Fotoananao zao, fotoanan'izay mino zao. Tena zay vao tena izy fifaliana mivoaka ao anatinao, fa mivoaka mpandresy isika. Amen na. Mila mahafantatra ny vanim-potoana ny kristianina. Mila maninona hoe Andriamanitra miteny fa ny zavatra rehetra dia amin'ny fotoanany avokoa. Mampalahelo mahita ny olona sy mahafantatra vanim-potoana. Indray andro ary reraka dia nijery film, dia avy orana be le film nijereko. Orana re zany nefa ny eto Antananarivo dia hozizako aina any amin'izareo oram-be, nefa ny ety aminay sy orana. Ay le film no film tamin'ny andro inona, film tamin'ny andro avy orana dia sy magaga raha nisy inona ny eo aminazy ao. Fa ny lerany zarevako azy fotoana sy hoe mangasika ny eo amin'ny télé dia zany hitady blouson. Teneniny akaikinao izay fotoana iainanao ihany io hoe halleluja. Ok zay le rano masomaly efa homaly iny a. Fa androany fotoanan'Andriamanitra, androany fotoanan'Andriamanitra, androany fotoanan'Andriamanitra sy maintsy mandresy isika. Jesosy eo mangataka mba sy ho fandraisana zavatra amin'le fahenoana feo fotsiny, fa tena ho resy lahatra le mitehaka rehetra teo, fa tena miasa le Andriamanitra ivavahana. Alleluja, alleluja. Maro mako raha lasana bavy ny olona sy mba azoro misy amin'le fotoana. Ary ny tsy fahafantaran'ny fotoana ny olana eo amin'ny fiainany. Manompo an'Andriamanitra ihany izy a, fa mandeha anjambany. Ato amin'ny baiboly misy tantara ohatr'izany e, manambara vanim-potoanan'olona. Isaia 1:20, ny andininy 1:20. Isaia 1:20, ny andininy 1:20, dia ho tohizako amin'ny andininy 2:20. Soramandro io mandeha eo io a, fa aminaninany amin'ny loza anjo any Edoma. Misy miaso avy any Seira manao hoe, eo amin'izay sika miara-mamaky Isa 2:3. Sotra ny le namaky fa le mbola sy namaky miaraka amiko. Ry mpiambina ô, toy inona alina moa izao dia mbola miverina fanondroany. Isa 2:3. Ry mpiambina ô, toy inona alina moa izao toyiny, dia hoy ny mpiambina. Inona zany? Hoy le mpiambina, avy ny alina, avokoa ny fa raha mbola te an-tany a, dia inona ihany zany no valina rehefa avy eo? Naverina indroa misy ny valina le fanontaniana indroa. Ry mpiambina satria maninona naverina indroa? Dodina ny olona, very izy, sy fantantsony hoe alina moa izy ty re olona sa atoandro. Raha ianao zao nanontaniako alina moa zao sa atoandro?
Satria hitanao mazava ka fa ara-panahy io fanontaniana maro ny olona very hevitra sy fantantsony hoe ahoana moa zao fiainana izao normal ve zao ohatrany tena sy hitasony zay lalana ivoahana sy hitasony zay lalana izorana tena sy mahita irika tsony zay hoaiza ny ivoahana amin'izy ty ny mpiambina tompoko dia tokony halala ny andro alina sy ny satria izy maninona ny asany ahoana ny safantaran'ny alina fa naninona izy eto sy nafantatra satria tonga amin'ny andro ny atao hoe fikorotanana ny korotana ny lohany satria ny zava-misy eo aminy sy mifanaraka amin'ny eritreretiny fiainana ny nantenainy faravana ny hitany ry mpiambinao alina toy inona moa izao alina moa sikity sa atoandro dia hoy mpiambina sady alina io no atoandro e raha mbola misy zavatra sy mazava aty an-tany dia maninona ihany osy nefa izy amin'io fa sy manakambara koa manontany olo-kafa ny ambadikany nampianatra ny ray andro dia zao ny nampianariko ny ankizy teo ianao io angeo raha manontany vaovao asy ambadikatsy a dia efa fantatra ny valiny e fa mba te anontany fotsiny ianao hoe manahoana inona vaovao efa ndraso ny valiny fa ny voalohany ambaranao dia zay nyteneninao zay tsisy ozy dia avereny fa nindroany inona ho any vaovao dia monomboka mizeranao izy fa hoe tsisy hoa dia anontany fanteliny ka inona vaovao tena vaovao e ino hoe am'izay nytoyny eo fa vaovao ray metatra ny eninao ary manakambara misy izy fa zamana tena vaovao tsara fa sy maintsy hitontarany zava-misy izy niakatra hony ny vidina kaye ahoanao inony zany fotoananao rangazo ao hitanao andrena ao anatin'ny fahaverezan-kevitra ny maro eo indrindra isika ny mila an'Andriamanitra eo isika ny mila maninona satria Andriamanitra anavaka ny olona le salaminy engasika terem-boalohany salamy 7:1 inona ny nambarany tao fa fotoana hanehoany dia mila mandray an'izany ny olona mino ny zava-misy aty ambany masoandro samy amin'ny fotoanany na ianao ny vavaka na lesy ny vavaka rehefa ririnina ny andro dia samy matsiaro inona matsiaro mangasika ka olona miainako fa ny mahagaga vao mivoaka kelina Antananarivo ianao makany Mazenga dia ohatrany efa misy efitra misy efa hiditra amin'ny aniny tsika zao ary mbola sy tafidy efa hainy olona efa hiditra amin'ny aniny tsika zao angasy isana dolindray ny fotoanany zareo any maninona ao fotoana sika eto raha vao fotoana mafana ny olona anankiray no misalobona body fosy mieritrereta tsy mahay vanim-potoana io ary ny plasy metrany loatra tsy hoe ary ianao tsy mahay vanim-potoana fa ino ny tenenin'ny olona aminy sao de ka misy idirany adala amin'ny body fotsy marary ianao misy olana ianao tompo ny mpiangona amin'ny ty miditra amin'ny folo ty androany olona maraka vanim-potoana daholy samy asapany tanan'Andriamanitra miasa daholy tsy misy mody maina zandry satria rehefa omen'Andriamanitra anao ny teniny dia ny teniny anovany fiainanao alleloia alleloia nga mpiambina ny voafitaka tsy hitany tsony zay nambara za ty mpiambina hanontanian'olona andro nefa za koa ary ty fanina ozy teo ny nandresako fanambarana avy tamin'ny tompo hoe amin'izao vaninandro ena asika zao ny miaraka amin'ny Jesosy any ny vahaolana inona vahaolana hoe na dia misy zavatra tokony atokisanao azy tandremo fa noarako ngampy amina eto ange mety manana ny olona manana ny asany izy
manana ny karama par mois io fa mbola naninona ihany izy eto korotana fa ny miaraka amin'ny tompo hoe misy mpandamina amin'ny fiainany, milama mandrakariva amin'ny fiainany, na dia mandalo ady azy izy, na mandalo olana azy izy, na mandalo aretina azy izy. Halleluja. Sy misy sakana mahazanona eo anoloan'izany. Halleluja. Donge sika aka ohatra visivisy atao anatin'ny baiboly mba hoentsika namafisana fa miaraka amin'Andriamanitra mety. Sovakiko ty ray ty tantaran'ny Jona. Isika sara ny tantaran'ny lehilahy atao hoe Jona. Inona moa ny zava-nisy taminy? Fotoanan'Andriamanitra hampiasana azy ahitany ny fomba an'Andriamanitra dia naniraka azy Andriamanitra. Jona, ianao ny lehilahy hitako eto amin'ity tanàna ity hirahako, hataoko mahita ny fombako. Dozy Jona, fa zaho maninona ny zany ny rahanao, satria sy fantany fa fotoanan'Andriamanitra ahitany ny fomba an'Andriamanitra io. Inona ny nataony Jona? Nanomboka ny teny Andriamanitra, Jona, ndany ianao hirahako makany Ninive. Manota ny olona ralahy, tena efa mihoatra ny norma ny ataon'ny olona ao, ambarao amin'izareo fa horavako izy. Angasy ain'Andriamanitra tonga dia miseho eo amin'ny rahona ny Ninive, dia miteny amponina hoe izao dia izao, za Jehova no miteny, mirotana nareo. Fa maninona Andriamanitra ny fidy an'i Jona? Satria fotoana hitahin'Andriamanitra ny Jona io. Fa inona no nataon'i Jona? Tsy andeha any aho, ozy ny olona any aminay sy avy agny aho, ozy ny sasany hoe malay aho, satria sy fantany fa fotoanan'Andriamanitra aninona azy io, hitahy azy io. Soka fomasony sainao, fotoanan'Andriamanitra rangandro any amen. Rehefa nanomboka nandà Jona dia nalahelo Andriamanitra. Raha fantatry ty Jona ty fa androany ny fotoana ampahafantarako azy fa misy aho ary mamaly an'izay mazoto mitady dia sy nandà izy. Efa ela Andriamanitra ny te hitahy anao kay, efa ela kay Andriamanitra ny te asa amin'ny fiainasika, efa ela kay Andriamanitra ny te hamozy asika, fa indraindray isika mandinika an'ilay zavatra ao ampanaovin'Andriamanitra. Ny hanina hohanina tsy hita, tory filazantsara ve? Raha vao mandeha anao amin'ny herinandro ty dia ho ravy isakany eo anoloanao eo. Amen. Satria Andriamanitra manana ny fotoana amin'izay ny olona tsirairay avy. Misy ilay tantaran'ny zanaka Talata fa leo zay no vakiako. Luka 5:12 manomboka amin'ny 9:1 ka hatramin'ny 7:12. Manomboka amin'ny 9:1 amin'ny anaran'i Jesosy. Aroy Jesosy, nisy lehilahy anankiray nanana zanaka amin'ny rahalahy. Aroy ilay zandriny tamin'ny rainy. Raiko omeo any anjara fananako tokony ho dia nozaray tamin'izy mirahalahy ny fananany. Ary noho ny afaka kelikely dia nangon'ilay zandriny ny fananany rehetra, ka lasa nakany tany lavitra izy dia nandany ny fananany tamin'ny fivelomany rasin'ny tany. Ary rehefa laniny avokoa ny fananany rehetra dia nisy mosary mafy tamin'izany tany zany. Ka nahantra izy dia nandeha izy ka niankina tamin'ny tompon-tany anankiray tamin'izany tany zany, ka dia nirahany tany an-tsahany andro kisoa, ary satry nameny ny kibony amin'ny voankazo fihinan'ny kisoa. Fa sy nisy nanome azy. Ary ranody ny sainy, nanina hono ny sainy? Ranody ny sainy dia hoy izy, indrisy maro ny olona karamainy raiko amin'ny kanina be da be, fa izaho kosa maty mosary eto. Iainga aho dia hody any amin'ny raiko
ka anao amin'ny hoe raiko efa nanota tamin'ny lanitra sy teo anatrehanao aho ka sy mendrika ny atao hoe zanakao isony fa ataovy tahaka ny anankiray amin'ny olona karamainao aho. Inona ty tantara ty? Tantaran'le laza isika hoe zanaka adala. Tao anatina fotoana tsara misy ty zanaka adala ity. Fotoana tsara ao an-tranon'ny rainy manana ny ampy rehetra. Saingy ny eritreretiny zavatra mandeha fosiny io fotoana io, ohatrany efa zavatra mandeha normal io fotoana io, fomba ny olona rehetra miaina ato an-tranon'ny ray miadana, dia ny eritreretiny fa ho zavatra mandeha fotsiny, dia nitady fiainana hafa izy hialana amin'ny fotoana tsara zay efa niainany tao an-tranon'ny rainy. Inona amin'izay ny zavatra nambarany araka ny voalaza eto? Izy misy ny nanantona ny rainy dia ny teny manao hoe raiko te hiova fotoana hafa mba hiova koa lerany ray aleo mba andeha mba haka an'le anjara fananako dia mba andeha mba hiovaova kely. Fantaro ny fotoananao fa tsara io fotoananao io. Efa ato amin'le fotoanan'Andriamanitra ianao io. Tandre miova. Eto ny andresasika an'le valim-bavaka. Eto ny andresasika an'le valim-bavaka. Amen na. Nanomboka nanitatra ny sainy. Sao ary dia mbola misy zavatra hafa any ambadimbadikany. Ny ray mametraka safidy eo amin'ny zanany. Safidy malalaka. Dia inona ny natao azy? Zay ve ny tena safidinao? Tena zany mihitsy. Mba afaka manodinodimbola any ambadikany. Mba afaka manaonao ohatr'izao any ambadikany. Eto tsy afaka manodina fa mihinana fotsy. Aleo anodikodina any ambadikany. Raha vakina amin'ilay tonga dia namakiko azy teo dia ohatriny hoe efa tena izy ve dia tena izy misy ny safidiny ratsy sy marina fa mba ny saina ohatriny olona rehetra ihany io zazy io. Ary anisany nampiasa inona izy? Ny tao andohany dia hoe fiainana sara lavitra ny any ambadikany. Mety nanana fomba fandresen-dahatra ihany koa izy. Fangasy mety raha ohatr'izao nge ny ataoko amin'izany ohatr'izao ny ataoko amin'io dia amin'izay manana nandresy lahatra. Fa rehefa tonga tany fotoana fohy tonga raha fampitehana, tonga raha faravam-piainana. Ary ny zavatra nisy niova ny kolerany rahalahy. Satria voalaza ny Baiboly, zay moa nono sy ndriny dia zay nitondrako azy. Efa nanomboka nitady hihinana inona? Fihinan kisoa. Nisy fotoana nampianatra an'izy io dia zao no nambarako. Ny fihinan kisoa nge re olona hoa ohatrohatra ny fihinan'ny olona ihany saingy. Efa mifangaro maro dia lasa tsy azo hoan'ny olona tsony. Kasaka mifangaro, apango efa sinana, fangarongaro adôla azo hoanina ny kasaka sa tsy azo? Mangazo tetetehana andrahoana miaraka amin'ny kasaka miaraka na mizery azy ary ho aiza ny kasaka lasa ny fangaro amin'ny zavatra hafa ry efa sy fihinan'ny olona intsony. Fa io ranamana io sy nahafantatra tsony hoe io ne efa sy azo hoanina io ne efa maloto io ne efa natao an'ny biby fa naninona tany izy vao nahita dia ozy izy hoe saleo ve mba maka kely amin'io aleo mba hakahaka ray vilia amin'io fa sy nomeny olona. Raha diniana amin'ray mitompo dia hoe raha sy fanahy koa raha le olona dia anykisoa ve dia sy nomena azy. Tsy raha sy fanahy le olona fa sy fihinan'ny olona io. Fa fihinan'inona? Rehefa sy mahafantatra vanim-potoana ny olona ka sy manaza ny vanim-potoana apetraka Andriamanitra io aminy dia andeha amin'ny saim-patana izy zay. Andeha amin'ny fahatakarana izy zay. Andeha amin'ilay fahalalana izy zay. Fa raha mandeha amin'ny fahatakarana sy ny fahalalana maha-olombelona azy ka sy miaraka aminy Andriamanitra dia sy mahagaga ny fiafaran'ny fiainan'ny olona anankiray. Ho any amin'inona izy io?
ho any amin'ny fahampitehany io. Ny baiboly no ny laza. Zany andinika an'io dia zao ny zavatra sapako. Ay, nahatonga nyty rahalahy tya tsy nahafantatra vanim-potoana very ny ina very. Satria hoy ny baiboly, rehefa niverina ny sainy avy naninona sy ny adala hitasika eny amin'ny arabe ihany ka iny atao hoe very saina. Fa rehefa tonga ny fikorotanana amin'ny olona anankiray ka manomboka manaonao foana izy, dia ino amin'ny filazan'ny baiboly an'iny? Isorana amin'ny fanahy masina fanapodin'ny saina. Fa rehefa nanomboka nodin'ny saina dia fantany hoe diso vanim-potoana. Vanim-potoana tokony adanako ohatran'ny raiko dia nylaniako tamin'ny firenenevany, tamin'ny fandaniana azy tary, tamin'ny fandaniana azy tary, anyka izao ny saikany afarako hihinana. Domokely eo akaikinao io fa ohatran'ny sisy resaka misy izy zany. Zay avy naheno feo sinako. Teneny izy aza lalanina amin'ny zavatra hafa ny fotoana tokony adanana ohatran'ny ray. Aza lanina amin'ny zavatra hafa ny fotoana tokony adanantsika ato ohatran'ny ray. Alleluia. Fotoananao zao hanasoavana anao. Amen. Tonga tany vao tonga saina, inona koa tiana ataoko? Perda. Raha fantatro ohatry ty, saleoko taizay ihany. Ny taolo koa rangahy iendrika. Ny nenina moa maninona ozy? Fa oriana maninona izy? Tonga zany raha nenina dia nikitika. Efa nitenenao ihany eny ahy. Raha nyzanony ianao zao zao anao hiverina mba fantatrao ny ataony dada. Aninona izy io? Andasa. Tsisy voalasa zany eto rangahy. Anovany tantaram-piainasika Andriamanitra. Anovany momba anao Andriamanitra. Anovany momba asika Andriamanitra. Nomena Andriamanitra sika Josefa ho fianarana ho asika amin'ity andro androany ity. Alleluia. No tantaraina tao anaty baiboly ny tantaran'ilay lehilahy atao hoe Josefa, famantarana vaninandro amin'ny fitafy tokony anaovana. Josefa nandinika ny tantaram-piainany ahy. Tsy indray mandeha ny silona ny akanjony. Niankina amin'ny vanim-potoana sy ny toerana misy azy, ninona? Ny akanjo nanaovany. Denge ho zarevasika tsirairay. Genesis toko 7:30. Ny andininy faraika amin'ny 30. Genesis toko 7:30 ny andininy faraika amin'ny 30. Ary nalain'ireo rahalahy ny akanjony Josefa. Ina hono nalainy? Ary namono zanakosa izy ka nasobony tamin'ny ra ny akanjony. Zao vaiko sosotra dia hiditra amin'io aho. Josefa efa fantasika ny tantarany fa izy le mpaninofo tao ohatran'ny rainy. Ary ny nofiny Josefa dia saika nanambarany amin'ny hoaviny. Maninofo Josefa fa misy salombary maninona eo aminy amin'ilay anankiray. Izy sy mahafantatra fa izy ange io salombary ampovoany io dia reto rahalahiny reto maninona eo. Nanomboka hitany rahalahiny fa mahitahita fity amin'ny dada le rangahy iny. Dia ozy ny rahalahiny tsy enorme zao. Samy zanaka ihany ve dia oty zao. Ny rahalahiny nandeha ny androondro tany an-tsaha. Izy aiza? Aiza Josefa? Ohatran'ny rainy foana. Ny rahalahiny mandeha ary, izy aiza? Ohatran'ny rainy foana. Io le atran'ny ray tary am-boalohany fa verina. Noho ny amin'ny fitiavan'ny rainy azy, tia mitakosina amin'ny rainy dia nomena inona izy? Akanjony zanaka tiana. Nanomboka ny zesty Josefa niaraka amin'ilay akanjo. Zany ny olona tiany dada. Dia ozy ny rahalahiny, ahoana koa iny akanjo iny? Toy izy rery ny tafy azy.
aiza ny anay dia ozy ny dadany hitako rovotra le asy ny akanjony teo dia nanaovako aniny fa izay ny nyreseresendahatra teo ny rahalahany ny ray andro ny raha ny dadany Josefa ndiana zay revo ny rahalahinao tany amin'ilay toerana atao hoe Sekema any izy miandrondry rehefa tonga teo amin'io tanàna atao hoe Sekema io nefa Josefa sy teo ny rahalahiny fa voalazan'ny baiboly nakany amin'ilay tanàna mbola lavidavitra an'io ihany any aloha any atao hoe Dotana indray Josefa sy mba niverina ho any amin'ny rainy hitanao tatitra hoe tsy ao Sekema sony ene ny rahalahiko olona teo no niteny efa sy eto izy fa any Dotana mbola mandeha aloha be any ianao zay vao mahita azy fa napahakevitra Josefa samrery tsy mba niverina nakao amin'ny ray aloha hitatarany zava-misy fa izy nandray fa napahakevitra aloha rangaha tonga dia ho any Dotana any hitady azy fa raha Jesosy nasokafako zay na tonga sika nivavaka ho an'ny fiainasika teo indry ninona zava-misy eo amin'ny fiainanao aza mandray fa napahakevitra samrery allo misy olona ve ato teneno akaikinao aza mandray fa napahakevitra samrery zany ho anteo amin'Andriamanitra ny zava-misy halleloja fa raha mandray fa napahakevitra samrery isika sao dia mba ho any am'si izy marina fa ny an'i Josefa efa programa an'Andriamanitra misy no aninona andeha fahazitangy fa Josefa tonga dia niraisany fanapahakevitra ho any Dotana satria any ny tenen'ny olona fa any ny rahalahiko niala teo Sekema izy nefa Sekema nandrana azy nandeha tany Dotana izy ary rehefa tonga tany inona ny hitany tonga dia ny rahalahiny tezitra vao tezitra ny rahalahiny dia inona ny zavatra nesorina taminy ny inony zany hoe le akanjo mpifaliana tao an-tranony ray no endahany rahalahiny inony nasorina voalohany manina sy ny volony nasorina satria ny akanjo dia amatarana vanim-potoana amatarana inona hoe ny akanjo raha any amin'ny tany mafana zao dia efa manomboka debardera doly tonga dia ny akanjony nesorina nalasako zareo anaty lavaka satria efa hiditra ao anatina akanjon'olona paoriana fa sy akanjon'olona miadana anaovany fitafinao ane Andriamanitra hitafy akanjona fifaliana ianao io hitafy akanjona fiadanana ianao io hitafy akanjona mpandresy ianao io manomboka ho hita eny aminao fa mpandresy isika halleloja fantatrao amin'ny tareny eny ny olona mifakahita tonga dia manino mila fampahirezany fa mimpandresy tonga dia hitanao ninona fiadanana misy problème le fiadanana enganeny fiadananao tena ho fiadanana satria ampandresy asika Andriamanitra halleloja Genesis 7:30 voalohany Genesis 7:30 voalohany ary Josefa nentina nidina ho any Egypta ary Potifara lehilahy Egyptiana tandapan'ny Farao sady mpifehy ny mpiambina no nividy azy tao amin'ny Ismaelita izay nitondra azy nidina tany rehefa voaendaka Josefa nasorina ny akanjony namidy rehefa tonga mpividy izy mibritana ve zany no entin'olona any tsy maintsy izy nanome akanjo azy nomeny mpividy akanjo izy fa ny akanjony manomboka eo akanjona andevo raha mijeren'le film vazaha dia hita amin'le gadra-ndry zareo tonga dia fantatra na sy miteny azy tonga dia fantatra hoe hoay gadra rengy misy an'le mavomavo misy sipisipoka
ay gadra vazaha fantatra amin'ny akanjony vao nalaindry zareo tonga dia fantatra eo amin'ny 9:20 dia ny samitrazy tamin'ny akanjony raha vehivavy Genesis 9:30 dia ny samitrazy tamin'ny akanjony raha vehivavy ka nanao hoe avy andry amiko fa navelany Josefa teo an-tanany ny akanjony dia nandositra izy ka nivoaka teny alatrano le akanjona inona nyroitin'le vehivavy iny satria ny andevy sy maintsy manaiky ny tenin'ny tompony hitan'le vehivavy amin'ny fitaviny fa inona izy andevy sy maintsy manaiky an'izay ho teneniny dia nieritreritra izy hanao an'izay filany fa Josefa ny tao anatiny ny akanjoko ny hitanao fa akanjo nandevo fa ny ao anatiko le maherino aho dia inona ny nesoriny Josefa navelany inona ny akanjona inona raha lasa nabavy hoe sorina amin'izay manana azy ny akanjo nandevo vao mahita an'le olona manana akanjo nandevo ny mpampiasa dia na zavatra tokony ho 500 manasa lamba anankiray ary 100 rasay ianao satria hitany amin'ny fa olona tokony aninona eo rary ve izy zany ok zay ny fahitana ny akanjo nandevo eo amintsika zanak'Andriamanitra isika alleluia tonga dia sa manambany ny olona vao mahita an'le akanjo eny akoditra vao mahita sika ato izy dia ho hitany hoe tena zanak'Andriamanitra ireo olona reo tena fitafina zanak'Andriamanitra fitafiny olona amin'ity fiangonana ity nanomboka nanararoatra amin'ny vadin'ny Potifara ay ve andevo hoe andao ataoko amin'izay anaovana azy fa Josefa sy nety satria sapany hoe akanjo nasalotra fotsiny io fa sy io ny tena toerana misy azy ny lasana nampitomany anao indry lainga ny devoly ranga iny fandresena no anjaranao fitahina no anjaranao lainga ny devoly indry manomboka amboary ny sainao fa sy anao nge ny teo tonga eto fa Andriamanitra no ny antso Andriamanitra nefa nifidy asika tao anatin'ny maro satria anangana atsika Andriamanitra halleluia fantaro ny vanim-potoana misy anao ankehitrindry fa hanafaka atsika Andriamanitra eo amin'ny Genesis 9:30 teo ihany ndao zay rehefa asika avy hatrany any amin'ny 9:20 ary ny tompony Josefa dia nakazika nanao azy tao an-tranomaizina izay fitoeran'ny mpifatotra diso tamin'ny mpanjaka dia nitoetra tao an-tranomaizina Josefa fa nazavaiko teo hoe ny ao an-tranomaizina misy inona ihany koa aho fitafina gadra ho foanana amintsika neny fitafina gadra halleluia inona moa ile fitafina gadra ndray zao ny nitoroteny tamin'ny maraina teo mba dia nandinika an'le Jaona 10 andininy 10 nazavain'le mpanompon'Andriamanitra teto teo ihany dia nandray teny avy amin'Andriamanitra vakio amin'ny teny frantsay ozy io Jaona 10 andininy 10 tapany io ny mpangalatra tsy avy ratsy dia aninona ny toyny zay revana amin'ny teny frantsay ny mpangalatra tsy avy raha sy angalatra amono andringana rehefa zay rena ny teny frantsay dia zao ny voalazany le voler ne vient que pour voler inona le voler aloha ny faharoa égorger inona le égorger ny gorge tenda ny égorger manakenda inona izy amin'ny teny gasy teo dia za eo dia nase sosio azoko loatra ka iry zalahy tonga aninona manakenda olona tokony iaina saraka itsika io
fa rehefa mpangalatra ny tonga dia manenina izy niégorge olona izy, zany hoe manakendy izy kenday le fidiran'ny mpianatra dia sepitsika hay ho tafavoakanao io tavy amenina mafy be ge zay le fiainasika dia isika midireo oy maty a tena so tafavoaka satria manomboka misy inona kizay ry favalo a halleloja sy misy olona voakenda zany rangahy eto a isokatra rangahy io lalam-piainanao io a isokatra rangahy io lalam-piainanao io a isokatra rangahy io lalam-piainanao io a halleloja nanomboka tonga am'le gorge dia nakatoko ny boky mbola nitoy le mpanompon'andriamanitra fa zany vavaka rery teo tompo okizay hitako le fiainana za moka hatram'izay le mamono io dia veriko hoe tonga dia maninona ambony latabatra mpangalatra sy avy rasy aninona dia manao gan isika velany miaina ihany saingy le fiainasika ataoninona tereny lalana ny sokatra teo dia nataoninona ary sy avelany raha sisy mahita ianao tery isika ny samezaka miaro ny tena sika ihany ohatrany hoe mandeha ho azy zany no fiainana satria efa ninana million taloha dia te-ampiseho amin'ny olona mbola minana million nefa raha vo izy ny tafiditra efa manomboka ohatrinona no hoanina 200 000 satria manomboka tereniny inona tereniny lalam-bolaka hidirany lalina ka fandroany a salamo fa firy ny angasika teo 70 inona ny nambarany teo fotoana anehoany halleloja sokatra ny lalam-piainanao sy voafatitra n'akanjona gadra zany ianao sy voafatitra akanjona gadra zany isika hoe soriny eo akanjona gadra io le fiainana teritery io le fiainana sy mety mitrotro io halleloja efa nizoroko vavolombelona tato le mpivarotra teo a petite vitesse noge zay ny devolo ny fiainany sy hitany tsony zay atao dia nanangataka tamin'le kozinany sao dia mba misy asa tokony ataoko dia ozy le kozinany ny anao koa nge ty efo lava e mba misokatra mony azy ka sao ataony efo lava ny anao koa ty efo lava za na hanampy anao raha sy hanampy anao le andriamanitra reo ina anao taoko anao eo ndao raha hiaraka amiko mivaritra le kozinina ny manana an'le akanjo anatina le lobaka le pasoana dia atao anaty sase dia amidy 5,000 tam'zany fa elo zany tantara zany manana stock be da be nefa isaky ny mitenina anankiray dia efa ho lavany ianao dia nanaraka azy tegny ihany satria mitady asako dia ozy izy mangala 10 eo 10 am'le stock be da be dia ndany ery lavidavitra na ery manoko an'iny dia miasoso 10,000 dia isaky malafo anao dia meko 500 raha malafo an'izy 10 zany dia ohatriny nefa sy ho lafo sy azo antoka ho lafo ny ray andro raha malafo 2 zany dia ohatriny anentiny mody ny frebisa nefa satria sisy asa dia mananinona teo varitra ozy tamin'ny voalohany a sisy mividy vo mizery amiko ao ny olona dia mahita an'le amin'ny sase be da be esy dia ohatrany hoe miansoansoaniza zany miansoansoan'olona 10,000 dia ny olona mizery ay sara kosako dia aizy izy mividy ohatrany hoe miansoansoan'le namako ozy fa ndray andro nisy lehilahy anankiroa nandalo teo aminazy misy ny nahita ohatriny ny tony 10,000 ay ve sady lasa sy nividy tesy fa nanontany fotsiny nanomboka tonga saina ozy hoe fa maninona ary ny olona mizery fotsiny eto amina dia mandeha dia nieritreritra ozy nohon izy hoe 10 fotsiny no midiko no mahatonga an'io fa rehefa niankina tamin'andriamanitra le olona anankiroa nizery teo ay olona pakamaro
inona ny zavanisy lasa izy nandeha tany ranabavy nanomboka nitodika amin'Andriamanitra maninona ary tsy mba misy mividy ny ary tompo ianao Andriamanitra nongatava mba ataovy lafo reto entako reto Jesosy eo manaova an'ireto lafo anaova mba ireto ange zany mba testa mba piditra amiko fa mangorona ny olona efa manomboka mangorona ny anahy mofolo izy nga sarotra orina zasy nangorona satria ny anahy atao atsao fosiny dia maninona foloko ny olona nge migona maninona izy mamatra satria ny an'ity folo dia atao inona fotsiny vitany sena iny izy roa lahy mitady teto eto nahitana en'le anina zay sao dia mba hitanareo aiza dia ozy niteripita iry teto marina tonga teo anga efa lafo anga le ohatra mbola reo daholo ka mbola tsisy mividiko otrinona marina izy reto 10,000 ono ianao ve mahita be dabe amin'ity raha ohatra kaka be dabe zay fa iza be dabe amin'eo fa santeny hoe io fa raha vao miteny io dia nakaiza le olona nodikodina hono nareo nga mahandry kely firy ny ilainareo fa ho angalako mahandry ka mahandry nefa raha vao manao atsao tonga dia manino hitaniko hono afaka makiriva ianareo aloha vetivety miry firy ny ilaina 10,000 vetivety teo naninona zavatra sy lavitrako isao 10,000 ny rivarina sy izy mivarina fa mifanahy masina miteny hoe fotoananao androany zorovavolombelona le ranabavy io sy menatr'olona tsony nandohalika tena mahagaga zay nge izy rehefa fotoananao varina le olona nitodikary inona zany nyzereny any dia sy mba namieritreritra akory hoe fa rehefa mifanahy masina ny miasa teneny eo akaikinao rehefa mifanahy masina ny niasy vita ny isa dia nitsioka efa eo iny entako anga akaiky maka azy io fosiny entanao tonga dia napiditra sy mba niteny hoe sao dia makeketo ary io ny riko nge efa manao otso iny teaninona izy io aminay koa mese mbo maka fa mifanahy masina sy mampierika an'le olona eto ihany efa any ane le zavatra ilainao sy lavitra io valim-bavaka sikura lasana bavy sy lavitra io valim-bavaka io efa io tsy lavitra io fa rehefa resitsika ny sakana dia milasaka ho azy eo izy amen any ambavan'olona agny zao ny valim-bavaky ny sasany izy hiteny fotsiny hoe milamimany aminao valim-bavaky ny sasany ranona stylo sy ampy rogoty fa manao ohatr'izao fosiny mpanao siny dia maninona izy vitany aminy androany rangaha amaly anao Andriamanitra Genesis 1:7 andininy fa 4:7 dia naniraka Farao ka napaka ny Josefa dia nalaina faingana niala tao andavaka Josefa ary nanaratra ny volom-bavany sy fotoanan'ny Josefa niova fitafiana izy dia nakany efa manomboka maninona amin'ny fitafian'i Josefa satria ho aiza izy io i Josefa le nanao akanjo nagadra iny ihany
I Josefa nanao akanjo nandevo iny ihany. I Josefa nanao akanjo ny olona sy tiany rahalahy Tarian-davaka iny ihany. Ity Josefa tafiakanjo na inona ty? Namboarina akanjo n'olona ao an-dapa amin'izay. Teneno rangany tena nanao akanjo n'olona ao an-dapa. Akanjo n'olona mpandresy. Akanjo n'olona mivanim-potoana an'Andriamanitra. Hita ianao ane Andriamanitra. Halleluja! Halleluja! Rehefa resy io sakana eo anoloantsika io, miova isika. Amen. Miova io fitenitsika io. Miova io fiesika sika io. Tsy anao sony le mikoropaka eny amin'ny arabe mila hodomina fiara regny. Manomboka mahay manambomboatra fiteny amin'izay. Zany efa nahita olona taraiky tao anatina fantrana, tanatin'ny fotoana Andriampimasina van'Andriamanitra tonga dia nianatra ny kabary. Za ozy andeha an'iny ty? Aiza ozy misy mpampianatra amin'ny kabary fa misy inona rahalahy? Ohatran'ny mahamenatra olona, za foana ve rangaha mivoateny, miteny ao am-piasana. Kefa manomboka hitan'ny olona ka. Teo angenao na mahay miteny ary ianao ka vovoka ny eo aminao eo. Alefan'ny olona miteny sasa alefany? Tsy alefany ka, satria ny akanjonao efa hita hoe akanjon'olona mena toerana, dia omenanao ny sehatra rehetra. Amen na! Anokatra ny lalam-piainanao Andriamanitra. Lioka toko fasivy ny amaranako azy dia hivavaka sika. Lioka toko fasivy manomboka amin'ny 9:7 somary lavalava izy ty. Fa hitaritana sika amin'ny tokony atao andravana ny sakana amin'ity tapany maraina ity. Ary rehefa tokony ho avaloana taoriana n'izay teny izay, dia nitondra ny Petera sy John ary Jakoba Jesosy ka niakatra tany an-tendrombohitra haninona? Hivavaka. Ary raha mbola nivavaka izy, dia niova ny toetry ny tarehiny ary ny fitafiny, dia tonga fosy sady inona ny nampiova ny fitafiny? Vavaka. Raha fa nanomboka ny vavaka Jesosy, dia nisy inona teo? Fiovana. Andriamanitra ne Jesosy re olona. Ay, mbola misy fitafinana ninona indray. Fampianarana tsika io. Ao anatin'ny vavaka hanovanao Andriamanitra. Miova sika rehefa be vavaka. Io atsy resika io rehefa mivavaka sika. Dia manomboka miala le devoly manakenda. Tsy mety amiko mamatotra n'ity olona ity. Fa hitany lakle mamano fanakendana azy. Zay hoanina tonga sika teo aloha teo tonga dia hivavaka ao asika mihitsy aloha. Satria maninona? Vao manomboka mivavaka ianao sy hainy fahavalo io ka. Rehefa nivavaka Jesosy, dia hita tety ivelany misy ny akony. Satria nanomboka naninona ry zareo? Sy vakiko sy ny valavabe teo angery Petera ny vakivavy. Wow, sisy farany. Wow. Ary etiry Jesosy manasa lamba. Ary ny anazy sy rano. Satria le akanjo ny naninona? Sy hoe ty akanjo ty zany le akanjo nagadra ariko ty fa ao anatinona. Dia maninona ny akanjo? Vao vita ny vavaka ao dia hafa misy ny fizerin'olona anao. Vao vita ny vavaka ao dia manomboka ho hitan'ny olona hoe ho fifaliana ho anao ity fotoana ity. Amen. Sangany ny tanany hoe za tena vonina hivavaka. Zay nanangatanana rehetra hivavaka sika tompoko. Hiditra ao anatin'ny tontolo ny vavaka isika sao. Ansoy Jesosy fahamaly anao izy. Ambarao aminy Jesosy ny fotoana anao ny tena sara. Ty le fotoana hanovana amin'ny fiainako. Ty le fotoana maliana vavaka. Ty le fotoana hitako ny tananao miasa. Samy mivavaka ary. Raha ny fahitanany maro sika dia tokony mbola misy feo mivoaka sarasara noho izandry. Jesosy eo etanao sy ny fanatrehanao.
te hanovanay ianao amin'ity vanim-potoana iainanay ankehitriny ity. Te hita ny fahasaranao izahay amin'izao vanim-potoana misy anay izao. Jesosy eo niakatra teo an-tendrombohitra ianao mba ho fianaranao anay. Rehefa nivavaka ianao dia niova ny fitafinao. Zay koa androany nivavaka. Iova ny fitafinay. Iova ny mombanay. Ho resinay io sakanay eo anoloanay io. Sy mahazanonay eo anoloanay ny favaly. Ny devolona nakenda ny fiainanay hatramin'izay. Resinay amin'izay amin'ny alalan'ny vavaka. Sandrato ny vavaka raha nabavy fa resinao androany io a. Sandrato ny vavaka raha lafa resinao androany io a. Ore boseke remoka teskrebosa re babababa. Ore bebe bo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 . Tompo indreto zahay olonao mangetaeta fahafahana, mangetaeta fanafahana. Anao zay Jesosy ho any amin'iza moa izahay. Ianao ny mpanafaka satria ny teninao ny mampianatra anay. Raha ny zanaka no afaka anareo ho ianao dia ho afaka tokoa ianareo. Androany zay tompo, mila an'izany fanafahana avy aminao zany. Sy miafina aminao ny ady mampitomany anay hatramin'izay. Sy miafina aminao ny aretina nisy teo amin'ny fiainanay. Sy miafina aminao ny olana nisy teo amin'ny fiainanay. Jesosy eo indraindray ny fafambaraka sy enatra dia mandondona anay avy ato aoriana. Matoky zay tompo malala. Sy atratranay izany fafambaraka izany. Sy atratranay izany ny enatra izany. Satria efa noentinao teo ambony azo fizaliana. Ny adinay, ny olana misy eo amin'ny fiainanay. Mpandresy izahay satria ianao ny miaraka aminay. Samy mivavaka ihany. Raha sapanao fa ao anatin'ny fahoriana ny fiainanao ankehitriny. Raha sapanao fa voakenda misy ny amin'ny fivelomanao. Raha sapanao fa voakenda misy ny fiainanao. Mivava fa hampandresesika Andriamanitra. Fotoana izao andresesika mivalim-bavaka avy amin'Andriamanitra. Asa diso fotoana raha nabavy a. Asa diso fotoana raha lahy. Fotoana hitahian'Andriamanitra sika izao. Da ho toeritsika amin'ny fahavalo. Toera amin'ny anaran'i Jesosy ny fahavalonao. Satria tenin'Andriamanitra izany. Toero izy dia handositra anareo. Amin'ny anaran'i Jesosy. Foananay ny herin'ny fanaratsy. Mamotika ny fiainanay. Mandrava ny fivelomanay. Mandrava ny fiainanay. Amin'ny anaran'i Jesosy. Toero. Toero. Resy ny devoly. Resy ny fanaratsy. Potehako ny herin'ny fahavalo. Sy manana anjara fahefany eo amin'ny fiainanay. Sy manana anjara fahefany eo amin'ny fiainanay. Nenina karazana fanaratsy mamatotra ny fiainanay hatramin'izay. Mahatonga ny fitafinay ho fitafy sy mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Sy ambininy izany. Sotra fanamasina. Sotra fanamasina. Sotra fanamasina. Sotra fanamasina. Sotra fanamasina. Dosika angina amin'izao fotoana izao a. Petrao amin'ny fonao ny tananao ilany dia asan'ny rato ny ilany. Ivavaka ao anao a. Raha eo misaotra anao aho satria fitaovana teo am-pelantananao anamoaka feo. Nanambara tamin'ny olona fa hanafaka anay ianao. Hamonjy anay ianao. Hanova ny tantaram-piainanay ianao. Ankehitriny Andriamanitra marina amin'ny nambaranao ianao. Finoana no ilazanay fa olona afaka ny tonga eto androany. Finoana no ilazanay fa mandray fanafahana ny olona tonga eto androany. Ny marary rehetra ho sitranonao. Ny manana olana ho vahanao. Amin'ny anaran'i Jesosy. Sy misy na dia iray mbola hiverina amin'ilay alahelo teo aloha. Fa hita fahasarana avy aminao Andriamanitra.
Saotra tompo ho faofantaranao dia andao sika hisaotra an'Andriamanitra. Saotra tompo noho ny amin'ny fitiavanao anay. Saotra Jesosy io fantatray fa Andriamanitra miasa anao omaly anio mandrakizay. Mbola hiasa anao mandrakakehitiny. Raisinay ampinoana ny valim-bavaka satria efa nanandratra vavaka teto anatrehanao zahay. Saotra tompo verinay aminao ny voninahitra sy ny tera ary niaza satria anao taloha zany. Fiatananao kosa dia ho anay mpanomponao amin'ny anaran'i Jesosy. Sika rehetra arana hoe nao dia tanana mafy mifankasitrasika n'Andriamanitra. Pekariano ty atananao.